Ok, ny hira ianarantsika izao dia hiran'i Eric Tahina, ny lohateniny Ty foko ty. Tonalité D majeur ny anombohana anazy. Un, deux, trois, quatre, cinq, six, sept, huit, dia rehefa avy eo mankany amin'ny E majeur, ok, rehefa mamarana an'ilay hira. Ny intro manomboka amin'ny D majeur, ok, D, A, D, F dièse, A, dia jerevo tsara ny faneno, ok, henonao tsara mihitsy ity A, D, A ity, dia rehefa avy eo iny D miaraka amina basse na F dièse, ity izao ilay D majeur hitantsika teo dia asiana basse na F dièse, dia rehefa ny accord manaraka G add 9, ok, G, B, D, A, ity A ity mahatonga anazy hoe add 9, fa ilay mélodie manao ohatran'izao rehefa tapitra eto ianao. Ok, izay ny fandehany. Izany hoe D E D. Dia izay vao. Ok, G D G A. Izay. Dia rehefa avy eo A majeur. Ok, izany hoe A C dièse E A. Dia tsy mijanona eo leona satria ny accord manaraka F 7 F dièse 7 ok F dièse A dièse C dièse E ty E ty mahatonga anazy hoe 7 ok ohatran'izay ny fandehany F dièse 7 dia rehefa avy eo ny accord manaraka B mineur 7 Ok, ohatran'izay. B, F dièse, D, F dièse, A. Ty B mineur 7 mahatonga anazy hoe mineur 7, ty ty A ty mahatonga anazy hoe mineur 7. Ok? Ty. De rehefa eo. Iny e. F mineur 7, F dièse mineur 7. F dièse E F dièse A ty E ty mahatonga anazy hoe mineur 7 zany e ok zay ok ny tanana gauche F dièse C dièse F dièse de rehefa avy eo ny tanana droite ok E F dièse A Dia rehefa eo, tazomina le A aty dia mitendry G add 9 indray. Ok, efa hitantsika ity accord ity. Ok, zay. Rehefa eo, ok. G add 9 dia rehefa eo A. A majeur. Ok, zay. Dia mamarana ilay izy asiany kely an'ity. Octave-na A. Ok, quatre mesures. Dia rehefa tapitra izay mankany amin'ny couplet amin'izay. Dia ny couplet D majeur. Dia mitovitovy amin'izay ihany ny fitendry an'ilay izy. Raha ny foko efa tia. Ok. D majeur efa hitantsika ity dia rehefa eo D miaraka amina basse ny F dièse. Tia tsy avela hitempola. Ok. Dia asa afaka asiana an'ity G A ity ihany. Ok. Dia rehefa eo G miaraka misy mankany amin'ny D miaraka amina basse ny F dièse dia. Ok, ohatran'izay. Dia efa hitantsika ity D miaraka amina basse na F dièse ity. Tempo lava izao. Ok, dia rehefa eo hasarania sy iny e. Izay ampiana quatrième note ilay izy dia izay ny ampiana an'ity A ity. Dia ohatran'izao. Ok. Raha tsy tianao zay dia esory le A. Asa raha ny sy F dièse mineur 7. Ok, efa hitantsika ity. Zany. Ohatran'izao ny faneno. Asa raha ny sy ny fitiavako anao. G majeur. majeur efa hitantsika ity, ny fitiavako anao, A A majeur, dia rehefa avy eo F dièse 7. Izany hoe ilay accord hitantsika ireto izany mitovitovy amin'ilay accord hitantsika tamin'ilay intro ihany ankoatran'ilay E mineur iny. Ok. Ny fitiavako anao. Ok. Dia mankany amin'ny pré-refrain, B mineur 7, tsy nifamaly, efa hitantsika ilay, tsy nifamaly satria, F dièse mineur 7. Dia rehefa eo, eto indray ilay G add 9. Ny fotsy nifandrindra. D miaraka amina basse na F D izay efa hitantsika koa ity. Dia rehefa eo E mineur 7. Rahoviana vao i. Ok, efa hitantsika ity. Ity D ity mahatonga anazy hoe 7. Rahoviana vao hitempo re. D miaraka amina basse na F dièse. Dia rehefa eo G majeur. Izaho miandry efa ela be. Dia rehefa eo amin'ilay ela be A sus 4. A, D, E. Dia ity D ity mahatonga anazy hoe sus 4. Ta tazomina mesure roa. Un, deux, dia rehefa avy eo ity D ity atao C dièse dia lasa A majeur. Un, deux. Ok, zay. Dia rehefa tapitra izay, mankany amin'ny fiverenana voalohany. Dia ohatran'ny fiverenana voalohany mitovitovy amin'ilay accord hitantsika teo ireny. D majeur. Ty foko efa tia. D miaraka amina basse na F dièse. Dia rehefa avy eo G majeur, fa babo tsotra izao. Ok. Dia eto G mankany amin'ny D, D miaraka amina basse na F dièse. Ok. Izay ilay izy raha tokony ho izy, ary izay ny accord fa mélodie no tendren'ny zareo dia ohatran'izao ny fandehany. Fa babo tsotra izaho dia manao ohatran'izao. Ok. D, E, F dièse, B, A. Ok. Dia ataoko miaraka amin'ny tanana gauche. Ty foko efa tia fa babo tsotra izaho. Dia jereo. Ok, zay. Dia rehefa eo, aiza misy anao. Ok. E mineur 7, n'aiza misy anao. A majeur, izaho mbola aty. E mineur. Dia eto accord telo no tendrena, azafady, D majeur fa tsy E mineur. D majeur dia rehefa eo E mineur 7 efa hitantsika ity dia rehefa eo A majeur dia rehefa eo D majeur. Dia jerevo tsara ny fandehan'ilay izy eto. N'aiza misy anao A majeur izaho mbola aty. Ok. Dia rehefa eo E mineur 7. Dia rehefa eo A. Dia rehefa eo ny teo aloha. Ok, D majeur. Zay. N'aiza misy anao, izaho mbola aty. Ny teo aloha. Hitanao? D majeur. Averina. Nat. E mineur 7. Izay tsy mety avelao. Izay tsy mety aleo andeha D miaraka amina basse na F dièse dia rehefa eo Tsy mety aleo an andeha accord anakiroa G majeur dia rehefa eo G mineur 6 miaraka amina basse na A B bémol ohatran'izao. Ok. Ty a B bémol, G, B bémol, E. Ok. Ty izao ny G mineur 6 ty. Ohatran'izao. Ok. Tsisy D fotsiny izy. Dia rehefa eo miaraka amina B bémol. Ok. Ny teo aloha averina, izay tsy mety avela handeha. Ok, zay. Fa fitia iray. Dia rehefa eo amin'ny fa fitia iray, D miaraka amina basse na A. A, D, F dièse. Ok, D miaraka amina basse na A. Fa fitia iray. Dia rehefa eo A majeur, hanova be dia be. Dia eo amin'ilay be dia be miverina mankany amin'ny intro. Ok, mankany amin'ny mankany amin'ny intro. Dia rehefa rehefa tapitra izay mankany amin'ny couplet dia mankany amin'ny pré-refrain sy ny refrain. Dia rehefa tapitra ilay fiverenana, mankany amina tetezana. Dia ilay tetezana mitovitovy amin'ny intro ihany ilay accord tendrena, fa rehefa mamarana azy izy misy accord anakiroa satria, anakiroa vaovao satria hankany amin'ny tonalité E. Ok? Dia ohatran'izao izao rehefa mamarana an'ilay tetezana ianao, mitovy amin'ilay intro. Tia B mineur 7 raha tadidinareo. Tia F dièse mineur 7 tria. G na G G add 9. Dia avy eo A majeur. Dia rehefa tapitra ity A majeur ity tendrena deux mesures ity 1 2 dia eto amin'izay ny accord ny accord vaovao. Ok, iny le izy, iny le mitondra antsika mankany amin'ny tonalité E majeur. B sus 4, B, E, F dièse, ty E ty mahatonga anazy hoe sus 4. 1, 2, de rehefa eo B majeur. Ok, B, D dièse, F dièse. Zay. Dia rehefa avy eo mankany amin'ny E majeur amin'izay. Un, deux, trois, quatre, cinq, six, dia rehefa avy eo sept, huit. Ok. E majeur, E, B, E, F, A, G dièse na afaka atao ato koa. Ny foko efa tia. E majeur miaraka amina basse na G dièse. Ok. Le E teo tazomina fa ny basse fotsiny atao G dièse. A majeur. Ok. Dia rehefa eo misy mélodie kely. Ok, iny e. E, F dièse, G dièse, C dièse. Le no le accord hitantsika reto mitovy amin'le miakatra un ton an'le fiverenana taloha. Ok. Dia eto tapitra le A iny. E miaraka amina basse na G, G dièse. Dia rehefa eo F dièse mineur. F dièse, A, C dièse, E. N'aiza misy anao. B majeur. Izaho mbola tia. E majeur. Dia rehefa eo F dièse. Dia rehefa eo B majeur. Ok. Ny teo aloha. E majeur. Averina. F dièse mineur. Izay tsy mety avela. E majeur miaraka amina basse na G dièse. Elao andeha. Ty A majeur dia avy eo A mineur 6. Ok, ohatran'izao. Miaraka amina basse na C. Ok, zay. C, A, C, E, C dièse. Ok. Raha tsy tianao iny E iny dia esory fa ohatran'izay ilay izy. Ok, zany e. Zay. Averiko tsimoramora iny. Ny teo aloha averina, izay tsy mety avela handeha. Ok. Dia rehefa eo, fa fitia, fa fitia iray. E miaraka amina basse-na B. Ok. Ity izao ny E efa hitantsika fa basse-na B. Fa fitia iray hanova B majeur hanova be dia be. E majeur dia rehefa un deux dia ny basse avadika G G dièse dia rehefa eo A dia miverina B majeur Hanova be dia be. Mitovy ihany. Dia rehefa avy eo faranana ilay hira. A majeur, deux mesures. B majeur, deux mesures. E majeur, quatre mesures. Un, deux, trois, quatre. Zay. Dia izay ilay hira iray manontolo. Eny ary aloha fa mazotoa e.